3X, Manul Genau, Nivovo. Fifaliana indray no anolorako ny arahabaoanao amin'izao takariva izao ary manasanao mpanajana anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Ny herinandro teo no nandraisan'ny Banque Européenne d'Investissement na BEI fanapa-kevitra fankatoavana famoaham-bola momba ny tetikasa fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo ary nandritra ny fitsidihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tany Osy renivohitry ny Fatsiorombe ny sabotsy teo no nanamafisan'ny filoham-pirenena fa hanomboka amin'ity taona 2022 ny fanamboarana ny RN13 vola ravoavy sy tsira kotoarsan. Namafisin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny fihaonany tamin'ny vahoakan'i Osy, nandritra ny fitokanana ny kianja manara-penitra tany an-toerana fa ho tanterana ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo no tsindriny mafy fa hanomboka ny faran'ny volana jonana ny telo ambin'ny folo ny volana jolay farafantarany ny asa rehetra momba izany. Alohan'ny faran'ny volana volana jona io na farafantarany a amin'ny voalohan'ny volana jolay dia atombontsika ny lalana any atolany aho miainga anamboatra ny RN13 afaka ray volana topovavy. Tsy ho ataontsika gisitra koa ny eto Osy fa atombontsika koa ny efa tia Osy mandra-batonga makany abetroka ataontsika goudron anamboarana ny RN13 ihany koa topovavy. Nambarany fa efa fanamby sy fampanantenana nataony tamin'ny vahoaka tamin'ny heritaona ny fanamboarana ity kianja ity. Heritaona katroka tsy oriana dia tokanany ity fotodrafitra sy ity. Ankoatra ny kianja manara-penitra, fotodrafitra samaro ilain'ny mponina no vita ary notokanany filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny fandalovany tao Osy. Anisan'izany ny fitokanana ny EPP manara-penitra Osy Centre 1 ahitana efitrano 20 ary misy trano famakiam-boky moderna, kantina sy fianarana aikajy mirindra ny eto. Mahazaka mpianatra hatrany amin'ny 800 isa ary ahitana pré-scolaire ary manana klasy intégré ho an'ny zaza sembany. Eo amin'ny 70 isaky ny salina no ho tafiditsy ato. Taloha izy a dia misy any amin'ny 50 na 60 satria ny antony izao misy ny mipetraka ambony W dia misy ny mipetraka amin'ny chemin. Ilay sekoly teo aloha zany sy nitovy amin'izao sekoly hitantsika vaovao izao. Ara-pitaovana telo misy aza efatra isa W. Dikan'izay misedra olana ireo ankizy ireo na ny fomba fanoratany, ny fomba fijeren'ny soratra ary ny fomba fiainoan'ny lesona dia ny fiatraikan'izy abiaby izay rafa tambatra dia midina kely ny vokatra. Notokanana ny sabotsy teo ihany koa ny biraon'ny fidalevaparitry ny ministeran'ny mponina sy ny fahina ara-tsosialy ao amin'ny faritra Iorombe. Notokanana ihany koa ny lalana Rarivato Saint Pierre Chanel andrefa tsinanany Osy. Notokanana ny faran'ny herinandro teo ihany koa ny centre d'incubation et entrepreneuriat culturel et industrie créative tao amin'ny commune Ankily distrikan'ny Osy. Fotodrafitrasa natsangany ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina. Tanjona amin'ny fametrahana ity fotodrafitrasa ity ny anomezana fampifanana ireo tanora manana talenta eo amin'ny sehatry ny fandorenana orinasa. Namafisin'ny filoham-pirenena fa anampiana ny tanora andray an-tanana no aviny no antony nanondrenana ity ivotoerana ity. Nanamarika ny filoha fa ampiana maison de la culture et de la communication et de la formation professionnelle io ivotoerana io. Ary nisy avy atranjy ny fametrahan'ny filoham-pirenena ny vato fehizorona ity fotodrafitrasa vao atsangany ity tany an-toerana. Nolaninin'ny depute androany ny tolo-dalàna laharana ohatraohatra 7.25 PL mikasika ny fandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny sehatra mpanapa-kevitra izay natolotry Razanamaso Kristina depute Anambatofinandrahana no sady filohan'ny antenimieram-pirenena. Ity lalana ity izay hitondra ainga vao amin'ny fampandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny sehatra politika. Volana vaovy sy tsy rakotoarsan.
Ambola ambany sy anitany fandraisana andraikitry ny vehivavy eo amin'ny sehatra mpanapa-kevitra ara-politika eto Madagasikara raha ny zava-misy andeha 7100 ny mpikambana ao anatin'ny antenimiera-pirenena ny vehivavy raika ambin'ny 7100 ho an'ny antenimieran-dolona 7100 ho an'ny governement 7100 ny anivon'ny faritra 5100 ny ben'ny tanàna ary 7100 ho an'ny filan-kevitra munisipaly nambarany filohan'ny antenimiera-pirenena Razanamasoa Kristina fa mikendry indrindra ny atomombana ny fifaminoana eo amin'ny lehilahy sy vehivavy ny tolo-dalàna laharana aotraotra 7/20 /PL mikasika ny fandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny sehatra mpanapa-kevitra famona ambanoko ny anjara toeran'ny vehivavy eto Madagasikara eo amin'ny lafiny fandraisana andraikitra eo amin'ny fiarahamonina indrindra amin'ny lafiny politika sy amin'ny lafiny ekonomika. Voalaza teo ny antotanisa izay manambara ny mbola fahavitsiany vehivavy manana andraikitra ambony eto amin'ny firenena na eo amin'ny fitantanana ara-panjakana izany na eo amin'ny olom-bofidy. Raha ny eto amin'ny kontinanta afrikana ny jerena dia voamarina fa somary tara ihany koa isika eto Madagasikara amin'izay lafin'izay satria dia maro ny firenena afrikana efa mametraka ny lalànany ho fiarovana ny zon-vehivavy. Ny tanjon'izao tolo-dalàna izao dia ny ampisongadana ny vehivavy malagasy, ny ampiroborobo, ny fitarihan'ny vehivavy na koa leadership féminin. Ary taonazy ireo hiditra amin'ny sehatra avo kokoa dia eo amin'ny fandraisana andraikitra amin'ny fanapaha-kevitra eo anivon'ny firenena. Tanjona ny ahatratrarana ny fandraisana anjaran'ny vehivavy 5100 ary manana andraikitra amin'ny fanatrarana izany ny antoko politika ary ny fanjakana. Tanjona moa koa izany amin'ity tolo-dalàna ity dia hoe mba hampandraisana andraikitra ny vehivavy eto anivon'ny firenena ary ataoko hoe misy karazana fanerena ihany ilay izy izany. Fanerena amin'ny ny antoko politika na vondrona politika mba hampiditra vehivavy ao anatin'ny lista misy an'zareo zany rehefa tonga ny fifidianana. Zay le anankiray fa fanerena ihany koa ny fitondram-panjakana satria izy ity dia tsy natao hoe tolo-dalàna ho an'izao fitondrana izao ihany fa izay fitondrana mifandimby eo dia fanerena ny fitondram-panjakana mba hampandray andraikitra ireo vehivavy ireo amin'ny sampana rehetra izay tokony anaovana an'izany. Anisan'ny zava-baovao anatin'ny tolo-dalàna aotraotra 7/20 /PL natolotry ny filohan'ny antenimiera-pirenena Razanamasoa Kristina ny fananganana ny rafitra manokana amin'ny fanatanterahana ny miralenta izay ahitana solotena ny governemanta ny antenimiera-pirenena ary ny mpitsara. Taorian'ny ady hevitra dia nolaniany ireo solombavam-bahoaka maro anisa tonga nivory ny tolo-dalàna aotraotra 7/20 /PL io moa no tolo-dalàna voalohany nolaniany antenimiera-pirenena hatramin'ny nanombohan'ny fivoriana ara-potoana nisy 3/20. Naneho hevitra mikasika ny fikaonan-doha nasionaly heverin'ny mpanohitra tanterahana ny tena rodobean'ny Malagasy ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny TRMDM. Nambaran'ny sekretera jeneralin'ny TRMDM Lazavy Tsiferanalivo fa sadasada io fikaonan-doha io fanazavana. Zany concertation nationale kasainy ako lafy sasana teto zany a dia tonga dia fitiniko amin'teny fo hoe concertation nationale sadasady zany satria ny zavatra tiana tokavana zany dia efa mazava ny tsisiana fifidianana eto dia rehefa tsisy fifidianana dia misy rafitra afatsangana eto ve any nendrena andrakotina rahabe zay olona efa fantatra fa nanimba n'ity firenena ity tao anatina fotoana maro a zany ve dia davina velona eto. Vozana anatin'izany concertation nationale zany resaka fampiavanana nefa raha manaraka tsara tsika ny resaka fanehoan-kevitra ataony sasany dia nylazaina vozana anatin'izany niny zany ninyny zany ve dia ho tonga ny resaka fampiavanana vozana anatin'izany koa ny resaka hoe raha vao ny senia raha vao ny ACC zany any atompoka andrim-panjakana any no ravana amin'izany e ka tsy mandainga mihitsy zay mijory amin'ny famarinana mi'teny hoe fanokana mpanjakana zany.
vaholana aminay nyresaka io vozina lava resaka fifidianana io a de zao ny resaka refond total io a ahidinana amin'ny fokontany io fa zahantana fotsiny aty amin'ny kommune aty mefa efana amin'ny filoham-pokontany a sy ireo komity miaraka aminy dia ataovy ny lalàna dia meo azy a zay tombontsy tokony isy trany a dia apetrao ny lalàna fa raha ohatra ka misy zavatra tsy fahatomombonana zany a dia tompony andraikitra ny filoham-pokontany zay zay ny sosikevitra tian'ny TRMDM amarana anazy a isy ny fionambe a mbola hiantsony ny mpanao gazety any ny TRMDM mpanao gazety rehetra ka ny filora famezatsoroselona mihitsy nanazava ny toetra raham-pirenena sy vozana ny retrarehetra eto amin'ny firenena fa nainona eritrereta anaovana mpitolo eto ninoninona dia aminay TRMDM dia tsotra hitantsika eo a zay hoverana amin'ny afo be tsy vitsy amin'izao fotoana izao ireo malagasy no mitady lalana iondranana sy hiasana anivelany ho fandrindrana ny fivezivezen'ireo mpila ravinahitra anivelany mpiasa manana andraikitra ambony mpiasa tsotra mpiasa trano tanora tovavy mpanampy sy ireo mpiasa mpifindramonina mikasa andao ny tanin'ny malagasy dia nisy ny fepetra izay napetraky ny ministerany rarambahiny mila mangataka fahazondalana na viza nosony avy ny tompony andraikitra avy amin'ny masovony Madagasikara ary amin'ny tany ale milohany anatanterana ny fifanarana arakasa ireo mpila ravinahitra sy ireo mpiasa mpifindramonina mikasa ny andahoan'ny tany malagasy maraka fanambarana nataony ministerany rarambahiny ankoatr'izay dia mila mandalo any amin'ny ministerany filaminam-bahoaka anaovana fanadidiana momba ny fitondratena sy ny fandiniana ny zava-misy mampandalo ny fifanarana momba ny asany amin'ny ministerany asany asa-panjakana ary lalàna sosialy azahoana ny fankatovavana izany ary mampandalo ny fifanarana momba ny asa sy ny tapakila ny fiaramanidina ny amin'ny fitalevana miany malagasy ampielezana ao amin'ny ministerany rarambahiny araka ny fanambarana avy amin'ny ministerany rarambahiny atranjy dia mila manatanteraka amin'ny aloha ny fisoratana anarana consulary any amin'ny fitalevana miany malagasy ampielezana ao amin'ny ministerany rarambahiny ireo hiasany ivelany ampatsaivina hatrany ihany koa fa tsy maintsy vita ao anatin'ny 5 andro milohan'ny angiana ireo dingana rehetra voalaza ireo manoloana ny zava-misy ao Toliny Aro dia ny fisiana fihetsiketsehana nataon'ny mponina izay niteraka fisakanan-dalana ary niafara tamin'ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ny vahoaka dia nidina hifotony jerin'ny zava-misy sy nandamina izany tany antoerana ny mpikambana ao anatin'ny governemanta ahitana ny ministry ny fiarovam-pirenena ny ministry ny rano ny ministry ny jono sy ny ministry ny tontolo iainana ny zoma teo misy ny vahaolana andraisina entina mahana ny olandreo mponina ao Toliny Aro sy ny orinasa Rio Tinto QMM nitahoriany fidinana hifotony nataondreo mpikambana ao anatin'ny governemanta misa efatra izay nitarihan'ny ministry ny fiarovam-pirenena ka ao anatin'izany ny vahaolana foezaka dia ny fanomezana compensation na indemnisation rehetra ho an'ny vahoaka voakasiky ny fitrandrahana dia tsy maintsy mandalo tombana izay tanterahan'ny komity mpanaramaso ary manaraka ny fepetra takian'ny lalàna aorian'ny fanangonana ireo lisitry ny mananjoho voamarina sy ny antotaratasy momba izany toizana ihany koa ny fanampiana vonjitaitra ratsakafo mandritra ny roa volana voamaina sy varizato kapoka isam-bolana ho an'ireo tanàna 5 ny voakasika misy ihany koa ny vahaolana lavitrezaka dia ny anamafisana ny fahavononan'ny orinasa ametraka fotodrafitrasa ho famatsiana rano fisotro madio ho an'ny vahoaka ny Toliny Aro sy ny manodidina vonona anitatra ny tetikasa famatsiany rano fisotro madio manerana ny Toliny Aro sy ny manodidina ny orinasa ka mangataka ny QMM mba hananganana komisiona andinika manokana momba ny fanatsarana ny famatsiana rano fisotro madio manerana ny Toliny Aro sy ireo komina voakasiky ny asa fitrandrahana ataon'ny orinasa izay hamaritana tanteraka ny laharam-pahamehana manaiky ny fandoavana ny indemnisation ho an'ny usufruitier sy ny occupant traditionnel ny orinasa Rio Tinto QMM raha mifanaraka amin'ny lalàna sy ny fifanarahana rehetra mifeno fitrandrahana renakibon'ny tany izany ankoatra ny fijerena ireo vahaolana ireo dia ara hijerehany koa ny orinasa mba hahafahana mitondra fandrosoana eo ampanjono amin'ny alalan'ny vahoaka any an-toerana isy ny tetikasa atao ho an'ny vahoaka ao Andrakaraka Mandromondromotra Ampasinampona Ovatra Amparis sy Ilayrano izy ihany koa ny fametrahana mpanaramaso ambonana izay hamolavola sy hanombana ireo tetikasa rosin'ny orinasa ka andrafitra izany ny solotenany vahoaka voakasika sy ny avy amin'ny fitondram-panjakana ary ny orinasa QMM ireo ray aman-dreny an-tanàna ihany koa nefa afaka manaramaso ny fizotron'ny toetra raha
voarakitry ny firaketana an-tsoratra koa ny amerenana milohany ny sehatra asa rehetra ka ny sehatry ny fiompiana fambolena ny fampiasana ireo vokatry ny ala sy ny fanjonoana dia ananganana drafitra matipaika sy amin'ny antsipiriany ho fanatsarana ny faripianan'ireo vahoaka voakasiky ny fahavoazana nateraky ny fitrandrahana izy ihany koa ny famatsiana masom-bolo hoan'ireo vahoaka voakasiky ny fitrandrahana efa niala avokoa moa ny sakan-dalana tany an-toerana. Efa niala ny barazy sakana ary afaka miverina miodina ny orinasa fitrandrahana tanterahan'ny orinasa QMM ao Fort Dauphin taorianan'ny fandalovan'ny iraka manokana avy amin'ny gouvernement. Mbola mitohy ny fifampirarahana sy ny fifampiresahana amin'ny mpanjono any an-toerana. Ny QMM zany a nandefa iraka tany moa ny gouvernement zany nanao fampirarahana ministra anakitelo no nisolotena ny gouvernement tany zany a dia ministra anakefatra ny maromarina kokoa ministra ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana ministra ny jono sy ny toekarena manga dia ministra ny fiarovam-pirenena ary ny ministra ny tontolo iainana dia iraka zany izy ireo nampanaovy ny gouvernement hanao an'izay fampirarahana izay. Ny zava-dehibe zany ankehitriny a dia efa nanaiky taorianan'ny fampirarahana ny ireo nanao ny sakana dia efa nesorina avokoa zany ny sakana rehetra zany le baraza zany a dia efa afaka mivezivezy amin'izay zany zao zany afaka miverina miodina zany ny QMM zao a nisy ny ohatra ny fandraisana an-tanana zany nataon'ny QMM andreo le communauté villageoise na le ponina zany eo amin'le toerana miteraka olana io a dia taorianan'ny fampirarahana rehetra moa zany izay nitarihandreo mpikambana amin'ny gouvernement ireo a dia efa milamina zany any an-toerana. Ny ministra anankitelo zany efa miverina mamonjy ny asa ty Antananarivo ny anankiray zany mbola mijanona any a manohy satria araka ny teninao teo a dia mbola misy ny resaka ifanaovana amin'ireo mpanjono zany any an-toerana mba handravonana tanteraka ny olana ary indrindraindrindra hitadiavantsika vaaolana maharitra fa tsy hoe ao anatina fotoana fo dia sanatria iverina indray izay olana izay. Matsiaro sahirana ireo mpandraray eo amin'ny sehatry ny harena kibon'ny tany efa tao anatin'ny fotoana maro izay teboka maro no takin'izy ireo manoloana an'izany entina mahana ny olan'izy ireo indrindra fa ny tokony ampiarana ny lalàna misy amin'izao mikasika izay fitrandrahana izay. Fa eo ihany koa ny resaka rapatriement de devise izay angatahan'izy ireo ny ampitomboana ny fotoana amerenana izany. Jemy Maradaniela sy Mamrasoanefa. Mikasy tanteraka ny seha-piariana harena kibon'ny tany raha nambaran'ny fivondronan'ny mpandraharaha sehatra eo amin'ny harena kibon'ny tany malagasy amin'ny vondrona ao anatin'ny fomina amanontaony maro ireo fandranana tokony atao amin'izao fotoana izao nefa tsy tanteraka. Manoloana ny fitsoana tanteraka eo amin'ny seha-piariana harena kibon'ny tany dia ny vondrona ny mpandraharaha androany a izay mitaritin'ny fédération des opérateurs miniers malagasy ka namoaka izao a volavolan-kevitra manaraka izao. Voalohany dia ny ampiarana ny lalàna mbola manan-kery. Faharoa ny amoahana ny resaka laisser passer rehetrarehetra ho an'ny mpandraharaha izay nandoha frais d'administration minière. Fahatelo ny amoahana ny renouvellement na ny fanavozana satria araka ny voalaza ao anatin'ny lalàna mbola manan-kery amin'izao fotoana izao a dia zo any mpandraharaha ny mahazo ny renouvellement. Fahaefatra makasika ny rapatriement mangataka izahay a ny anovaina anio délai de rapatriement io a ho 9 mois satria ny transit time rehetrarehetra dia niova taoarinan'ny COVID ka tsy mipermetra anay mihitsy a anao rapatriement ara-potoana io zava-misy io amin'izao fotoana izao. Fahadimy makasika ny resaka fanavaozana ny arrêté 3156/2001 miresaka valeur minimum dia tokony hodiniana ny araka amin'ny opérateur izany a satria ny opérateur no anotokana malala ny tsena sy ny contrat izay misy a iainana.
Manoloana izany dia mangataka ny ampiarana ny lalàna misy amin'izao fotoana izao mandra-piandry ny fivoahan'ny lalàna vaovao ireo mpandraharaha eo amin'ny fitrandrahana Renakibon'ny tany fa mangataka ny araha-midinika amin'izay fandrafetana ny lalàna vaovao izay izy ireo. Nambaran'izy ireo ihany koa fa tokony hamoaka lesepase ho an'ny mpandraharaha nandohany frais d'administration na ny FA 20% ihany koa ny fanjakana. Mangataka izahay ny amahana ny olana lese pase io a sy amahana andreo olana rehetrarehetra voatanisa teo a hatramin'ny fahatelo ny volana jona ho avy zao. Raha ohatra moa tsy mivaly zay a de hiditra amitingana ambonimbony kokoa izay. Mangataka ny fampiarana ny lalàna sy ny fandraisana fanapaha-kevitry ny fanjakana araka izany ny fom. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Tranga vaovao COVID miisa 830 no voatily tamin'ny fitilinana tao teo anelanelan'ny 40 ka hatramin'ny 20 Mei lasa teo. Naneho ny alahelo no mikasika ny fanadihadiana manodidina ny nahafatesan'ny Elizabeth tany Mahajanga ireo fianakaviany, mpiara-mianatra sy iray fikambanana taminy. Tranga vaovao na COVID-19 misy 830 no voatily tamin'ny fitiliana miisa 770 sy 5700 izay nitontosaina teo anelanelan'ny 40 ka hatramin'ny 20 Mei lasa teo araka nitatitra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. 30% amin'izao fotoana izao no manaraka fitsaboana ka ny roa amin'ireo no tranga hitana fahasarotana. Tsy nisy kosa ny ainana fohy nandritry ny herinandro nanarana ny fivoaran'ny valanaretsina COVID-19 eto Madagasikara. Nitrangana aitrany goavana tao Anteron'Antsy amin'ny Manjarivo hatrano 60 tafo nirafan'ny afo tamin'izany omaly. Araka fantamaovao dia garabanakoho iray alatsaka teo ambony fataperana nisy afo tao amina tokantrano iray no niandohan'ny loza ka tsy nitsahatra izany afo izany raha tsy tany amin'ny farany tanàna andrefana. Foana tao anatin'ny fotoana fohy ny arena no ariana atao anatin'ny taona maro ko manao antsoavo amin'ny tolotananyireo mponina niarany izao aitrano izao. Naneho ny alahelo ny sy mikasika ny fanadidiana manodidina ny anafatesan'ny Elizabeta tany Mahajanga ireo fianakaviana mpiara-mianatra sy ireo fikambanana taminy. Mitaky ny fikaroana ny tena marina izy ireo ka nanao diabena makivaky ny tapitanana ny Mahajanga nitondra sorabavetsy ny farany herinandro teo. Nobatain'ny fianakaviana arinabahany teo amin'ny arabe amin'ny lalam-pirenena fahafolo iny ny nofo mangatsika ny mpianatra iray izay maty noho ny tsatokantso nahazo azy atao amin'ny kommuniny Koly distrika ny Tsiombe faritra Androy ny zoma 20 ny volana Mei lasa teo. Mitaky ny fandraisana raikitry ny fitondram-panjakana ny toerana amin'ny fisamborany ilay navany no izao vonon'olona izao ny fianakaviana. Itondra fanavaozana ny paositra malagasy ahafahana manatsara ny tolotra sy ny fomba fiasa. Nisy arak'izany ny fivoriana niarahana tamin'ireo sampandraharaha-paritra nahafahana nidinika sy ny fanakalo momba ny paikady entina manatanteraka izay fanaovaozana izay eo amin'ny sarin'ny Mamirasoanefa. Nampiseho ny favononany hiroso amin'ny fanovana izay efa nambaroombinombiny ny paositra malagasy. Nisy arak'izany ny fivoriana nahafahan'ireo tompona andraikitra eo anivon'ireo sampandraharaha-paritra ny fampidinika sy ny fanakalo momba ireo paikady apetraka entina natanterahana izay fanovana sy fanavaozana izay teny Ambatomirahavavy. Loha hevitra telo no nodiniana nandritra ny fotoana. Nankatỳ Ambatomirahavavy izahay tao amin'ny paositra malagasy a ny tompona andraikitra rehetra na tatỳ amin'ny direction générale na ny avy any amin'ny faritany a no nisitaka tatỳ Ambatomirahavavy ny fampidinika ny atrehana ny lahadinika anankitelo a. Ny voalohany a dia ny anankiray a misy an'le fanovana zay sisy ato amin'ny paositra malagasy atoato ny amin'ny resaka fananganana filiale ny amin'ny resaka fananganana institution microfinance dia misy a ny commission anankiray faharoa miresaka an'le lafiny ara-parotra satria fantatsika ny paositra fa orinasa mpivarotra dia nidinika mikasika an'izay resaka lafiny ara-parotra zay zahay tanatisian' zany a ny resaka hoe ny fivarotana ny karta hipoketra fantatsika fa hamoaka an'io karta visa hipoketra io zahay atoato tao anatin'ny commission anankiray afako fahateliny kosa dia ny fantatrareo fa isehitra amin'ny resaka hanamafy ny amin'ny resaka
fikirakirana ragola izahay paositra malagasy efa nanao an'izay asa zay foana ihany zahay paositra hatramin'izay a fa atoato zany dia tena ivelatra bebe kokoa amin'ny resaka fikirakirana ragola araky ny fantatra hoe isy ny fanakarana filiale amin'ny resaka microfinance isy ny projet anakarana banque postale. Tombontso maro no azo amin'ny alalan'izao fanovana entin'ny paositra malagasy zao raha tsy hitanisa afa-tsy ny fanatsarana, ny fampiroboroboana ny teknôlôjia ary ny fanamorana ny fandoavam-bola ho an'ny mpianatra, mpiasa sy ny mpiasa misotro ronono. Efa nanomboka miandalana ny fampiarana ny fanovana entin'ny paositra malagasy araka ny fantatra nandritry ny fotoana. Notokanana omaly alahady faharoa amby roapolo ny volana mey ny fiangonana FLM fanantenana tana kompani iosy ary nanatrika izany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay anisany nanome tanana ny fanamboarana manontolo io fiangonana io. Vola lavavy sy tsira kotorsan. Tao anatin'ny akao miaramila telopolo taona lasa izay nampianarana sekoly alahady ny zanak'ireo miaramila ary tamin'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo no nametrana ny vato fehizoro hananganana ny fiangonana. Nandritry ny fandalovany tao io sy ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo no nanomezany ny filoham-pirenena fony izy mbola kandida toky hiantoka ny fanatanterana ny asa fanorenana sy fampitaovana ny fiangonana ary tanteraka ny teny nomendy tafatsangana ny fiangonana ary notokanana omaly. Ny zay nangataka an'izany tsy tamin'ny andronareo akory fa efa taloha saingy nylavi ny tany aloha zany fa ianareo andre matofoloha no namerina zany radio zany amin'ny laony ka azahoan'ny fiangonana misitraka an'izany radio zany ray tetriny ao ny fiaraha-miasa ny ministeran'ny fampianarana amin'ny alalan'ireo projet maromaro ny ministeran'ny jono zay efa niaraka amin'ny KMSL ny ministeran'ny tontolo iainana zay nanao agrimensa tamin'ny heritaona saingy efa lasa dirikavy izy ankehitriny ao ny fiaraha-miasa ny ministeran'ny fambolena zay ho any amin'ny KMSL izy amin'ny herinandro ambony mitrapetraka ny fiaraha-miasa amin'ny fiangonana ao ihany koa ny fiaraha-miasa ministeran'ny fitsarana amin'ny alalan'ireo raharahan'ny fiangonana zay resy mandrakariva ny fiangonana nefa tompony sy manana ny marina zay iverinay fa tsy rarina nefa andraisanareo andraikitra ankehitriny. Santatra Mbavarano zao hoy ny filoham-pirenena ary mbola ho betsaka ny asa ho tanterahana amin'ny ho avy ao iosy. Miroso bebe kokoa ary ny zavatra tsapa dia miroso bebe kokoa amin'ny finoana isika ary tokony hanana fanantenana izay anarana amintsika an'izao fiangonana izao, tokony hana ah ihany koa akasitraka ny soa rehetra izay sitrahantsika amin'ny fiainana andavanandro, ny soa rehetra zay omen'andriamanitra atsika na dia sahirana azy itsika misy zavatra ananantsika efa tsy anana ny hafa. Ny fahasalamana omen'andriamanitra atsika zany be dehibe ny olona marary any na olona manam-bola tsininona misy aretina tsy sitra ny vola ary zay no matsara ny an'izao fiangonan'izao. Nilaza ny filoham-pirenena fa anolo-tanana amin'ny fanavaozana ny tafo ny fiangonana katedraly ao iosy. Nahazo toeram-pitsaboana vaovao ny mponina manodidina ny fitoerana volosarika rehefa noavaozina sy noatsaraina tanteraka ny toerana ao anatin'ilay tetikasa fanatsarana Antananarivo na ny produire. Ny maraina teo no notokanana izany ary isan'ny mampiavaka azy akoatra ny fitsaboana ny fisiana asa sosialy momba ny fanabeazana. Jemi Maradaniela sy Mamprasoanefo. Iray amin'ireo ivoteram-pitsaboana fototra na CSB2 misa efatra tantany komiona Antananarivo renivohitra ny CSB2 volosarika izay nasipana vaozana sy noatsaraina tanteraka ao anatin'ny tetikasa fanatsarana ny tanàna Antananarivo na ny produire. Mitentina 5700 tapitrisa ariary no nanamboarana ity fototra avitrasa ity. Ity CSB2 alazainao hoe nitokanantsika nyranotia dia CSB2 efa nisy teo aloha fa lehibe ny fahasombana tamin'ilay izy dia nandraindraikitra ny be ny tanàna ny fampidinika amin'ny hoe anatsarana an'izy io dia ny tetikasa produira no nandray an-tanana zay lany rehetrarehetra matratra 460 million d'ariary no nanamboarana nizy ity amin'izao endriny tsara tarehy izao a dia tantanany kommunina Antananarivo tanteraka araka ny fantatra teo misy anankefatra izy ny CSB2 zay tantanany kommunina Antananarivo ray manontolo
fa dia ny projet produire no karakara ny fanatanterana azy ity. Nanatrika ity lanonona ity ny ben'ny tanàna n'Antananarivo ny Andretsitoaina. Efa isany mampiavaka ity CSB2 ity ihany koa ny fisiana asa sosialy akoatra ny fitsaboana dia niresaka fanabeazana satria dia misy efitrano iray lehibe natokana andraisana ireo ankizy preskolaira zanak'ireo olona sahirana ao anatin'ny fokontany dimy manodidina ny volosarika. Ny mahasamihafa kely an'ity CSB2 ny communauté ben'ny Antananarivo ity dia ny fisian'ny sosialy ny asa sosialy fiterana ato anatin'ity CSB2 ity ahitantsika efitrano malalaka anankiray izay anaovanay ny preskolaira, izany hoe ireo zanaky ny fianakaviana sahirana ety amin'ny fokontany dimy manodidina ity toerana ity izany isaky ny voalohany taona dia mandeha ireo mpiasa sosialy ny communauté ben'ny Antananarivo manao ny fanadihadiana izany ho an'ireo zaza ho an'ireo fianakaviana izay manana zaza dimy taona andray an'izany fampianarana preskolaira izany ny tanjonay dia voalohany indrindra mba ananan'ireo ankizy ny éducation preskolaira aloha manaraka an'izay ihany koa mba hahafahan'ireo reny sy ny ray aman-dreny mitady vola amelomana ny vady aman-janana sy ny tokantranony ary ny farany indrindra ny amin'ilay tanjona dia ny hoe assurer ny communauté ben'ny Antananarivo izany ny fampidirana azy ireo hiditra klasy voalohany etsy amin'ny EPP volosarika. Androany moa no notokanana ny CSB2 volosarika ary ao anatin'izay fanatanterana ny tetika asa produira izay hatrany dia ny maraina teo ihany koa no nametrahana ny vady fototra ho andro asa ho tanterana tanàn-dehibe atao anatin'ny kommune Antananarivo renivohitra izay natao teny ilany vato. Tao aorian'ny tao Ambanja dia ny faritra Sofia tao Anjiabory kommune Akarami distrika Analalava indray no nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny taom-piotazana lavanila 2020. Ny faritra Sofia izay isan'ny malaza amin'ny resaka lavanila indrindra fa eo amin'ny resaka kalitao. Isan'ny seampiariana mampalaza ny faritra Sofia ny resaka lavanila ary mampiavaka azy ny kalitaony sy ny fananana izany mandritra ny fotoana maharitra manomboka ny fetomboan'ny taom-piotazana ary izy ihany koa no mamarana azy. Tao Anjiabory, kommune Ankaramy, distrika Analalava no nanoka fanatanterana fomba ofisialy izany taom-piotazana lavanila ho an'ny taona 2020 izany ho an'ny faritra Sofia ny sabotsy teo. Faritra Sofia no ofisialy faharoa eto Madagasikara aorinany faritra Sava amin'ny famokarana ny vokatra lavanila. Lavanila fantatrantsika fa anisan'ny mampitibola be indrindra amin'ny fitapom-bola ampanjakana. Dikan'izany faritra Sofia anisan'ny faritra mampitibola be indrindra amin'ny faritra 20 eto Madagasikara. Ny faritra Sofia tiako marihy fa tsy volana raiky na roa volana sahala amin'ny faritra sasany ny kampagna ny lavanila fa faritra Sofia manomboka ary mamarana, izany hoe any amin'ny volana novambra voatapitra ny kampagna ny lavanila izay any amin'ny kommune ny Belalomo any amin'ny distrika ny Befandriana Varatra izay toerana mangasita izay mamarana, izany hoe nantomboko kampagna ny lavanila misokatra zao tsy tapitra ny atao ny faritra Sofia raha tsy amin'ny farany taona ka dia angatahana zany ny mba hanajantsika tsara ny vokatry ny vahoaka ary hanajantsika tsara koa ny vidiny mba hisian'ny lamina mirindra eo amin'izay seampiariana lavanila izay dia mangataka ny amoahana ny vidiny lavanila masaka sy ireo lisitra ireo mpandraraha mahazo lalana manondrana ihany koa ny avy ao amin'ny faritra Sofia. Avoao amin'ny fotoana ilana azy ohatrany amin'izao ny prix lavani préparé mba hahafahandreo mpividy lavani mpikirakira lavani tsy azoazo tsy salasala ividy lavani verte amin'ny prix ambony. Avoa amin'ny fotoana ny aloha ihany koa ny agrément ho an'ny mpanondrana lavani mba hahafahandreo mpanondrana reo tsy salasala tsy azoazo amin'ny fividianana vokatra maitso. Raha betsaka ny mpividy vokatra maitso miakatra ho azy ny vidiny lavany maitso na dia tsy asiana ny prix farany ambany ary. Izay zany ny hetahetanay vahoaka mba hahafahantsika mampiakatra ny lenta mampiakatra ny valeur ny lavany atao amintsika. Isany manaja ny kalitaon'ny lavanila ny avy amin'ny faritra Sofia
ary entitra ihany koa ny faritra amin'ny fiarovana ireo tatsaha mikasika izay resaka lavanila izay ka misy mihitsy ny dinina ny fanaovana izay ara-dalàna ny fametrahana azy amin'ireo izay tratra mihiny mangalatra lavanilina izay tsy maintsy ampidirina mponja vonjy maika. Manana orkestra nasionala i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mpitendry mozika avy amin'ny sehatra samihafa izy ireo ary nahazo fiofanana iraisana avy amin'ny Académie des Arts et de la Culture izay eo ambany fiahin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina. Volana voavy sy tsirakotarsan. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany sy ny fijoroany orkestra nasionala izay ahitana mpitendry mozika valopolo isa avy amin'ny sehatra samihafa governemanta polisy nasionaly filohalina miampy mpianatra sy mpampianatra avy amin'ny Académie des Arts et de la Culture. Avoary no anarana salorany orkestra nasionala izay sambany no misy eto amintsika. Nanagadana ny Orchestre National de Madagascar izay sambany eto amin'ny tantarantsika izany ny fanjakana malagasy no hanangana an'izany Orchestre National izany. Hatramin'izay dia fantatsika misy ohatra mety malala ianareo ny fisian'ny mpitsoka mozika ny governemanta na ny Nizama moa ny filazantsika azy fa tsy feno izany fa amin'ny ampahany any maha orkestra azy tsy feno izay maha orkestre nasionala izay araka ny dika tokony homenany izany orkestre nasionala izany dia amin'izao fotoana izao izany tsika no miroso amin'izay ao anatin'izay hoe iraka voalohany a ataon'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina mba ministera misana ny kolontsaina azy a ao anatin'ny fanatanterana rahateo ny velorano ny filohan'ny repoblika laharana fahefatra sy laharana fahatelo ambin'ny folo. Nambarany tompona andraikitra eo anivon'ny Académie des Arts et de la Culture fa omena sehatra ny fampifanana atonga ireo mpikambana ao anatin'ny voary ho matihanina tanteraka ary atsoatsy dia izy ny mpampiofana vahiny ho avy izara fahalalana ny sitrakefa amin'izy ireo. Tamin'ity orkestra nasionala voalatsanga ity izany dia fampiofanana aloha ny atao voalohany satria maro amin'izy ireo izany tsy mahafantatra hoe no atao sy hitakiana amin'izy ireo ka izay a anjara asan'ny anaky ny fampiofanana dia tao anatin'izay a dia nahazo fampiofanana entitra ireo mpianatra ireo na dia hoe tsy vao manomboka ary zareo fa efa mahay a dia nampiakarina aingana dia aingana izany ny voandry zareo mba hahafahany miditra aingana ao anatin'ny sehatry ny matihanina izany amin'ny resaka fitendrena. Dia nanaraka fiofanana ry zareo miaraka tamina chef d'orchestre izany a dia natoro azy hoe ohatr'izao ny fanaovana azy a ohatr'izao ny fomba fitendrena eto a sy ny sisa sy ny sisa. Miakatsehatra ary anao konsertra voalohany ny 26 May 2026 manomboka amin'ny 5:00 ny orkestra nasionaly voahary ka eny amin'ny alapan'ny PM andafiavaratra no anatanterahany izany. Ankoatr'izay dia mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny misy sy minister diaspora ny marana teo dia noraisiny ministry ny serasera sy ny kolontsaina Rakotondrazafy Filalatiana izy ireo. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'n'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.